Tompoko lahy sy tompoko vavy. Rehefa miantso ny olona hanohana dia miasa ny dikan'izay ary manampy azy hanatanteraka ny hetahetam-bahoaka. Isika dia manohana ny fitondrana ary izany manohana ny fitondrana izany dia miasa fa tsy miady seza akory fa miasa amin'ny fampandrosoana ary miasa ny hampandeha ny fitondrana. Matetika maheno any ambadika any fa raha nisy nanangana ary nisy nitaky an'ity fanavaozana ity raha nisy voalohany i Colonel Mickaël, faharoa ny Malagasy miara-miainga ary sahantsika no miteny an'izany. Tsisy afaky ny handà an'izany, tsisy afaka ny hisoloky an'izany fa zany no mazava ary zany no tao amin'ny tantaran'ity firenena ity. Ka dia manao antso avo amintsika rehetra rehetra. Tsy maintsy tanterahana ny fanovana sy ny fanavaozana eto amin'ity firenena ity. Tsy mora izany, sarotra izany, kanefa tsika tsy tokony hiamboho adidy amin'ny zavatra tokony ho tanterahantsika. Ary tsika dia manampy, ary rehefa manampy dia tena manampy marina, miteraka vokatsoa ho an'ny vahoaka, ohatran'izao hitantsika izao. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.